Coucou daholo tsika rehetrarehetra. 3 points ty zavatra ty boleta. Coucou daholo tsika rehetrarehetra, dia coucou ihany koa ho an'ireo reny ratsoatsy a. Any hoe mahay zay. Ao, tono. Atomboka. Lasa. Ao ary. Ity vidéo anankiray androany ity a, dia vidéo anankiray a irahanay sy talenta tao a. Ny miresaka amin'ny zazakely itony a, dia mila vocabulaire fantatra. Ary zavatra tsikaritra, ny zavatra saika itovizana teo amin'ireo génération rehetrarehetra, misy teny tsy miova mihitsy a hatramin'izay a, na tamin'ny andron-dry mamanay a, na tamin'ny andronay a, ary mbola miparitaka ilay izy mandrak'ity ny androany amin'ny andron-dry boleta ohatr'itony a. Dia izay zany ny antony nanaovana an'ity vidéo ity a. Ireo voambolana 10 a, mila ianaranao a, raha ohatra ka mieritreritra ny hitaiza zaza malagasy ianao. Ndao ary tsika hianatra lesona. Lesona voalohany ary, anisan'ny teny matetika hoen'ny sofinao a, na ny avy any amin'ny zanakanao a, rehefa atorina izy a, ilay teny hoe dodo. Dodo. Ny dodo dia avy amin'ny fototeny hoe do, dormir ve zany, boleta? Dormir. Dormir ve zany dodo? Ah. Satria hoe raha ohatra hoe volo be aboleta rose be eo amin'ilay caméra. Ino ny zavatra kely iraisantsika amin'ny vazaha? Satria ny vazaha no manao le dormir, soa ireo fa avy amin'ilay fototeny hoe dormir no nahatonga le dodo a. Teny faharoa, rehefa hisakafo ny boleta toy itony, dia izy koa tsy hiteny hoe za hihinam-bary a. Inona ilay izy ry boleta? Baba. Baba, avy amin'ilay fototeny hoe vary, hoe hihinam-bary, dia avy amin'izany nangalana an'ilay hoe baba. Ino izany baba? Papa. Ino izany? Papa. Monsieur. Vary? Vary. Inona koa? Merci. Masaka papa. Papa raisin. Anisan'ny fahaiza-tena anankiray hoeninao matetika ihany koa rehefa sendra te hisotro zavatra iny zanakao a, dia ilay teny hoe teta. Teta avy amin'ny teny hoe mangateta. Ny teta mety foana raha ohatra hoe rano na jus na ronono. Ay, ankoatra ny ronono, ronono ihany izy manao hoe nono. Ny lesona manaraka, ny teny hoe pepe. Pepe tsara. Pepe tsara, mipetraka tsara izany raha ohatra hoe sendra sahirana, sao dia mieritreritra ianao hoe dadabe ny dikan'ilay pepe ao anatin'izany. Rehefa ilay manja kely iny izy a, dia rehefa tianao dokafana, dia amin'iny ianao ilay manao anazy hoe tsetsetse. Ny zazakely ihany koa dia arakaraka ny feon-javatra indraindray no anaovany anaran'iny zavatra iny. Ohatra amin'izany izao tôbila, inona? Boum. Boum boum, na hoe brom brom. Boum boum. Brom brom rehefa moto a, moto a na tôbô. Dia ohatr'izany ihany koa, ary indrindra indrindra ny resaka biby a. Biby a dia arakaraka ny feo no anaovana ny anarany. Ny omby a amin'ny zazakely a dia mon. Boleta, inona ilay ohatran'izao? Mon. Inona ny ondry? Me. Ganagana. Kaka. Mazava ho azy fa mitohy arakarak'izay ny akoho a, kokoa a, troloza, gloglo a. Ay, ny saka mimi a. Angaha moa ny saka manao miao? Fa maninona saka tsy atao hoe miao ny anarany? Atao hoe mimi. Mimi. Ino koa ny zavatra mahagaga anay fa maninona ny alika natao hoe toto? Maninona hoe tsy atao hoe ouou? Toto. Ahitiko. Dia mila fantatritsika koa. Fa ity drap, fa ity a tsy mouchoir mamainka anao. Ny mamay amin'ny zazakely midika zavatra be dia be, tsy midika fotsiny hoe may. Raha ho an'ny lehibe mamay izany hoe zavatra mafana, fa ny zazakely izany hoe mamay a, marary a. Ohatra hoe mijery izy a, dia misy maratra ny tanany dia mamay a. Rehefa mianjera eo koa ilay teneniko teo hoe nenazy rehefa feon-javatra, rehefa mianjera dia inona zavatra ianareo? Izany hoe kidou. Dia izay ny zazakely a, rehefa mianjera dia atao hoe. Dou. Masaka. Merci. Ta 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 ta. Tata zany a. Mbola tsy bebe aloha ka. Ny tata zany a, mandeha ny dikan'izany. Mandeha. Ireo zavatra rehetra rehetra ireo dia basique ho ana zazakely a, tokotokony eo amin'ny 2 taona ilay vao mianatra miteny eo izy ny no ampianarina ho an'ireny. Fa rehefa ohatran'ny vao leta ohatr'itony izy dia efa mba ezahanao amboarina amin'izay ny lelany no mazava ho azy ao anatin'izay. Fa ilay vao kely iny izy a, no indraindray rehefa sahirana be ianao, inona ireo zavatra teneniko izaho ty ary mahagaga fa isika reny ihany koa indraindray mahafantatra an'ilay izy a, dia eo koa ny raha ohatra hoe misy raim-pianakaviana efa zatra miaraka aminazy. Izay izay mikasika ny vidéo kely niarahanay sy Bolety iny, ny vocabulaire rehetra mila ianaranao raha ohatra hitaiza ny zazakely ohatran'ny Bolety ohatr'izao. Mouah! Dia mametraka mandra-pihaona mandra-pitafa ho antsika rehetra rehetra indray a, izahay a. Voilà. Voilà. Bye bye. Bye bye. Veloma mandra-pitafo. Veloma mandra-pitafo.